Amin'ny alalan'ny tanimanga na argile alaina eny amin'ny cirque rouge Mahajanga no anamboarana ny tavoahangy fasika na ilay antsoina hoe bouteille de sable, izay anisan'ny asa tanana mampiavaka ny Mahajanga ary manintona mpizahatany maro indrindra ireo vahiny. Raha nanomboka ny taona 1800 tany hoandry no nisian'ny asa iray io, izay eny amin'ny cirque rouge Mahajanga no akana ny akora fototra, dia anisan'ny olana fototra ho an'ireo mpisehatra eo amin'izay tavoahangy fasika izay, nefa ny tsy fanomezan'ny fanjakana ny taratasy fahazahoan-dalana ahafahan'izy ireo maka ny tanimanga noho ny cirque rouge izay efa voasokajy ho faritra arovana vakom-pirenena nanomboka ny volana jolay 10 sy 2 arivo. Andahoatra ho arahantsika ao anatiny ity fandaharana izay vokarin'ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny Cool TV ity ny mikasika izay asa tanana tavoahangy fasika izay. Anisan'ny asa tanana iray mampiavaka ny faritra Boeny tavoahangy fasika, izay amboarina avy amin'ireo tanimanga amin'ny loko isan-karazany, alaina avy eny amin'ny cirque rouge ao Grand-Pavois Ambourvy Mahajanga. Ny taona 1800 tany hoany, i tompoko vavy Rasoa Arnaud sy Philibertine no nanomboka nanamboatra ny tavoahangy fasika voalohany tamin'ny fomba tsotra, araka izao fanazavana manaraka izao. Madamako izany zana tany Mahajanga, Philibertine. De izy mandeha any amin'ny cirque rouge de mahita bille na tany différente couleur regny de atao amin'ny tavoahangy. Izy ataony amin'ny tavoahangy de asiany rano de hotsakotsanina le izy, de rehefa hatra eo apetraka eo amina place spéciale samy manany azy zany le izy, de miverina indray après une semaine na karahan'izany rehefa misy fety de maina le tany io ao anatin'le tavoahangy. Jerivana le tapina couleur zany ohatra miaty re be le izy, de jerivanao le cirque rouge ohatra ny ao anatin'le tavoahangy. Namboarina arakaraka zay fanaovana azy io, fa izy zany tsisy hoe zao ny tena paoziny fa malefa karaha io fotsiny, de hoe atafavoaka an'le différente couleur zany sy le zavatra hitantegna, de zay napahita azy ohatran'izao. Izy zany de ohatrany hoe harmonie de couleur zay foana, fa tsy nisy anarany ane izy ty e, fa ta teoriana zany tena nahatonga azy hoe bouteille de sable ty. Nisy tantarany, nisy mpiasan'ny Sautema directeurany tao amin'ny finissage zany, mpandeha amin'ny petite place Grand-Pavois isaka ny asabotsy, de isaka n'izy mandalo eo amin'ny party fivarotana eo zany, de mividy le tavoahangy kely vita kaika an'izy ity tao anatin'ny 2 volana, noentiny tampany jiaby le tavoahangy rehetrarehetra nividiny teo, de natorina anay mivady de hoe anareo ve ozy olona nianatra. Ahonao zay tsy hianatra ozy zay namaly karaha io foana, fa tsy fantatra izy tena tao ambadika an'le teniteneniny taminay, de raha ohatra ary ozy anao ka tena nianatra ampiteneno amin'izay ozy izy io, fa hitako fa mety ho vitanareo le zavatra ozy, fa ampiteneno amin'izay. De ampitenenina ahoana? Aka zay ane ozy nanontaniko anareo hoe nianatra ve nareo sa tsy nianatra, de io ozy ampitehy anao ozy inona ro asanao? Zaho any asa tamin'ny elevazy, de le madamanao izy mpikarakara tokantrano, de nalefa amin'izay voalohany zao zany amin'ny mampiasany momba amin'ny fiompinana ka, de sarombory ny anarako voalohany, de indry nataoko tao anaty tavoahangy, de ny azy indray amin'ny mahaviavy azy de sary folera ro nataony voalohany, de igny sary folera nataony igny tsy tavoahangy lehibe ohatran'izao fa tavoahangy kely. Lalana maro be nahatongavana amin'io, mbola disanina le tany, mbola mitsakaraka zavatra ohatra ny pipety. Taloha manko tsisy pipety fa
tawana inona izy ity le tawana mapaza igny zany ro namainina de igny ro nesorina le hanina ao anatiny de nitsofina de igny ry natao hanina piota karazana solona pipety de igny kolena an'le sable par pince de zay zany le izy nampitafavoaka an'le sary. Ity tavoahangy fasika hitantsika amin'ny sary ity araka izany no isan'ny asa tanana voalohany nataon'izy mivady tamin'izany fotoana, ny anivoatra ny fikaroana, ny aniditra teo amin'ny sehatra matihanina kokoa ny asa ary nanomboka nanintona mpizahatany maro ny tavoahangy fasika ka ny taona 1977 no noraketina teny anivon'ny OMAPI na ny Office Malgache de la Propriété Industrielle ny Filiar. Filiara raha zoitsika ny tantara dia avy amin'ny anarany ray aman-dreniny zareo ankizy manao an'io asa io a dia nahazo ny anarany hoe filiara. Filiara avy amin'ny anarany hoe Filibertine. Filibertine zany anaran'ny renin'izy ireo a zay a na source nahitana an'izay a asa fanaovana an'io tavoahangy fasika io zay bouteille de sable zay a dia ankehitriny zany ny renin'izy ireo zay fa nodimandry efa ely. Dia ankehitriny mbola manohy zany asa zany izy ireo a ny zanaka ny tateoriana zany hoe héritier en famille zany a izany asa fanaovana bouteille de sable zany. Fianakaviana vitsivitsy ihany no manao ny tavoahangy fasika eto Amborovy Mahajanga ary tompoko vavy Rasoa Arnosy Filibertine araky ny fanazavana efa noentsika teo no nipoirany ity asa tanana ity voalohany ka ny fianakaviana akaiky azy toy ny vady aman-janany, ny anadahany, ny zanak'anadahany izay any Anosy Belleville no manao ity asa ity efa ireo zanany kosa no nandimby azy ankehitriny. Ya, izy aloha ny anarana fa teo tao amin'ny ray aman-dreny zany no nahaizana an'izy ity satria mamanay no nitombohany ity asa ity. Maromaro zanaka amin'ny papanay sy mamanay zany hoe misy 7 mianada izahay a de 6 zany vehivavy a zarery ny lehilahy de zaho aloha zany lasa fototrasako zany izy ity. Ya, fa reo anabaviko manao ihany zareo fa indraindray reo manao indraindray reo tsy manao. Tavoahangy fasika mampiavaka amin'ny Mahajanga voalohany indrindra de isika eto Mahajanga no tena tompony nanamboatra anazy teto amin'ny faritra rehetrarehetra. Eto Tavoahangy fasika dia haingon-trano na souvenir izay afaka hanaparitahana ireo zavaboary misy eto Madagasikara hoentin'ireo mpizahatany tonga mitsidika eto amin'ny faritany Boeny. Ny fasika avy amin'ny tavoahangy zany dia amboarina avy amin'ny fasika avy any amin'ny Cirque Rouge. Le izy zany argile sableuse misy karazany 8 le izy rehefa tena manao fikaroana de ireo no atambatambatra de lasa sary sy mahavita soratra. Kolera rehetrarehetra zany de hita ao avokoa fa saingy misy fanatsarana ohatra zao a ny bleu de tsy manga be ohatran'izao le izy fa tapohana kolera kokoa fa misebaze amin'le argile ihany zay manao anazy. De ny kolera noara koa tsy lokoana fa naturel le izy fa hita amin'ireny aboaly le mipetapetaka amin'ny hazo ireny de ireny trandranay totoana ho atao solona mainty. Ny maintsy tompoko de misy naturel fa miankina amin'le filan'le client zany le izy. Misy zao raha mitady hoe kolera naturel de ty zao ny vera kolera naturel mihitsy n'io fa raha misy indray mitady hoe mila madera le izy dia azo avy amin'izao zay le kolera tsy naturel fa mitapoka nefa tsy miofo a satria ampiarahanay amin'ny loko andrahoana izy io avy amin'ny loko naturel ihany koa ravinkazo de tapohanao amin'ilay tany de mamoaka kolera ohatran'izao. Asa mila fifantohana ny fanamboarana ny tavoahangy fasika ankoatr'ireo kômandy de izay aingam-panahy mitsiry ao an-doha no ataoko sarisary. Le izy zany eto zany ny tena toerana efa hoe nahazatra sady efa nametrahan'ny ray aman-dreny teo aloha moa zany de efa manamafy fotsiny zany eto de isan'andro za zany rehefa efa hiasa de efa eto foana ny fanaovana an'le tavoahangy de nino moa le inspiration iny arakaraka anao indray indraindray any an-trano indraindray eto foana de efa satria mila toerana malalaka ohatrohatran'izao misy anakazo zao zany aloha no metimety amin'le izy a de indraindray moa le inspiration tafiditra indraindray tsisy mihitsy na andro ray de mipetraka fotsiny miandry varotra moa zany rehefa tsy ma tsisy de rehefa tsy tafiditra ny inspiration fa indraindray zany ohatra ny reto asa toko reto zao
atramin'ny omaly reto zao dia nataoko nefa tsy komandy fa juste hoe tiako fotsiny mba mitovitovy le asa dia natao. Ny vahiny alohany tena hoe faly sy gaga hoe tany fasika no avitana sary na hoe soratra dia ireo zany tena manjifa voalohany aloha satria ohatrany tsy fahitany zareo any amin'zareo le izy ary le izy rehefa tonga eto ry zareo tena tonga saina hoe tretre taratasy na zavatra hafa nefa rehefa tonga eto izy le anaovana démonstration dia resy lahatra. Indray mandeha na indro isan-taona ihany raha ny fanazavany no maka ireo akora fototra eny amin'ny sirka rouge ny mpanao tavoahangy fasika ary dingana maromaro nefa no arainy vao mahazo vovoka tsara na tany azo ampiasaina izy ireo. Tany ho sirka rouge ihany ny akana ian'ireo. Efa misy fitoerana akana izy ho sirka rouge eo samy mitokatokana dia mamakany alaina dia mandeha bajaja rehefa vao aorina daholo. Angonina aloha zany mandeha indray andro mihitsy rehefa akan'io dia indray andro lany any angonina satria la maitsomaitso iny alaina any anaty ranomasina iny rehefa ritra ny rano. Indraindray zay tonga eny ny rano mbola feny be dia miandry an'iny ritra vao afaka maka an'le maitso. Fa sisan'izay tanety daholo na mavokely na violet na fotsy mavo grena io tanety daholo reo. Ia amiko sirka rouge daholo misy andreo raha vao mitsofo koa dia mahita an'ireo. Rehefa fotoana ilaina azy ohatra zao hoe lany le maina dia mamoaka kely ratapy dia zay vao totoana dia sivanina zay vao mety asana. Fanampy tsara zany nareo fandrindra. Ie tsy vitan'olona ray zany le sa misy mpiandraikitra le mitoto tany ohatra zany. Rehefa anatao vakansy be ny tena miasa na andro na alina dia amin'ny atoandro zany mitoto tany no matoto tany moa miasa no miasa amin'ny alina ohatra zany. Misy komanda e dia miasa foana na alina araka. Misy amin'ireo mpanjifa no efa zatra manao fanomezana ity asa tanana antsoina hoe tavoahangy fasika ity ho fanohanana ihany koa ny asa tanana malagasy. Misy ihany koa ireo mpiseradi no mitondra mivantana ireo mpizahatany ety ampotony. Ny zavatra mpanamboarana an'ireo zany ty sary ty le logo kely na droit de l'homme ty zany dia mba tianay zany mba ho apetsaka amin'ny bureau to souvenir zany dia mba moa le izy asa tanana malagasy koa dia zay zany safidinay hoe aloha to voaka amina asa tanana malagasy atao fanomezana no sady anakiroa moko zany komandiko aminazy ity ray zany ajanona eo amin'ny bureau dia ray atao fanomezana satria mazava ho azy rehetra droit de l'homme zany misy vahiny avy any ivelany mihitsy zany ho avy eto Madagasikara dia mba aniny lasa ataonay fanomezana ho an'le vahiny zany izy ity dia lasa mba ho tafapita any any ivelany ihany koa zany le asa tanantsika malagasy zay zany tanjona anay aminazy ity. Ny roa andro zany anaovandreo azy satria le asa ao moa asa tanana tsy de mora tsy sarotra fa roa andro zany anaovan'zareo azy. Saka ahitana tavoahangy fasika avokoa ireo toerana betsaka mpizahatany mandalo eto Mahajanga toy ny ety amin'ny lalana mihazo ny torapasiky ny petite plage. Misy ihany koa ny ety bazary be ka ny kisarisary mampiavaka ny Mahajanga no tena manintona kokoa ireto mpivarotra ireto izay miara-miasa akaiky amin'ireo mpamorona sy ny mpanamboatra ny tavoahangy fasika. Eto moa misy hôtel akaiky vahiny zany satria eo daholo ny vahiny ny vazaha ny mahore ny pedabe anagasy arany dia mandeha mitsidika anay dia hoe renzany zavatra tsisy amin'ireo dia zay natonga anay hoe hivarotra an'ireo. Tavoahangy fasika aloha eo ihany fividianan'olona azy fa rehefa tena hoe feno vahiny dia mahasarika an'ireo ilay izy dia mividy an'ireo fa raha amin'izao aloha ohatra mbola somary mangingina tsena dia mandeha tsikelikely la varotra ambory vy any fangalana any any amin'ny petit place eoa dia indraindray manantona mihitsy ireo dia manatitra. Toy ny asa rehetra ny fanamboarana ny tavoahangy fasika misy ny fahasarotany. Any amin'le resaka écriture zany no tena sarotra amin'ity asa ity satria atsofoka tsikelikely moa zany le karazan-tany ho lasa soratra dia iny zany no tena manahirana. Arakaraka ny complication ohatra zao iny emblème ny reine Elizabeth iny dia tena hita hoe sarotra taminay fa nisy koa ny tableau tao amin'ny rosirosy zay ngeza be ilay izy dia nifandrombonanay telo mianaka moa tamin'izay vao navitan'ilay izy. Fa ilay izy zany tsy maintsy ataonay izy matafavoaka an'ilay sary a
de miezaka mame fapoany clients zay. Le fotoana zany rehefa andro favarotra de somaro manahirana satria mandomando le karazan-tany de tsy de sarotra zany manao an'le izy rehefa somaro mandomando. De le izy koa zany misy fotoana rehefa marobe ny commandin'olona de somaro misahirana ihany manao anazy satria mila mitovitovy le karazany le zavatra atao satria commandina olona anankiray le izy de zay zany somaro manahirana ihany amin'izy ity indrindra fa ny sarin'olona moa zany de somaro sarosarotra. Sary zao sary olona anankiray ny anaovako anazy a, eo anatin'ny telo andro zany manao anazy. Amina tavoahangy 70 centilitres tavoahangy na mitsomo moa zany presque anaovana an'le sary. Tavoahangy tsy afaka hoe tavoahangy hafa na? Ah misy ka fa io moa client ihany no mitondra an'le fitiavany anazy hoe misy tavoahangy efa hoentiny bokany mihitsy de afaka atao foana fa raha ohatra zany izy mangalaka idée aminay de zay ndray zany mame hoe ah tavoahangy mitsona tsara tavoahangy karakaran'zay. De ty pipepy ty indray a kodena moa zany izy ity de lasa ohatrany manaraka an'le forme zay tiavana anazy a ty indray zany noa anatsofohana an'le karazan-tany ho tonga ao anatin'le tavoahangy. Izy ohatrohatran'izay zany materiel an'ity asa ty tsy de hoe maro loatra zany ny zavatra hoe ampiasaina fa reo anakiroa reo de rehefa vita indray zany le asa de misy karazana kakazo sy vy zany no icompactena anazy hampi tsy hampihetsika an'le karazana sary tafiditra ao anatiny ao satria raha ohatra zany tsy compactena le izy de mety ho rava le sary. Fa iny zany sistema mampijanona tsara an'le izy na hoentina amina avion na amina rehetrarehetra de tsy maintsy any. Ya tsy mampiasa lakôly ivelively ny kisary atao anatin'ny tavoahangy fasika fa raha sendra misy diso izany hoe tsy mifanaraka amin'ilay modely ataony asa dia miverina amboalohany ariana avokoa ny fasika rehetra ao anaty tavoahangy ka izay no tena ilana fifantohana amin'ny fanamboarana azy. Ny vahiny aloha efa mahita an'le izy de tola gaga ozy izy anareo ozy izy tena volamena ratsan-tananareo io tena aminareo ozy izy le volamena hoentinao mandehandeha iny ianao moa zany ohatrany hoe faly rehefa tenen'olona iny ay zaty zany ilaina mihitsiny nanontany ivelany ara nandeha de tena nankasitrandro zareo hoe ay Madagasikara misy an'izany le izy zany sady mampisintona mpizahatany mankaty amintsika le izy hoe ay any Madagasikara misy an'izao asa tanana zao le izy manko zany rehefa atao de alefa tsy kelikely de iny no mampitolagagandry zareo satria reo zao mieritreritra hoe anao sara ohatran'ity de hoe taratasy ao anatin'io non fa rehefa mahita an'le fanaovana an'le izy amin'izay reo hoe alefa pipety petit à petit de avy eo tsy misy gomage io fa raha va manao erreur anao mai maty amin'ny masony aty averina ndraiky koa le izy de iny zany nampiaiky andreo hoe tena c'est vraiment ara io izy izy de ohatrany hoe mba ohatrany hoe matsapa zany ianao hoe tena tsara ty asa tanana ty tsy diso lalana zany anaraka anazy. Na izany aza efa manomboka mizara ny traikefany amin'ireo manam-paniriana ny te hianatra ity asa tanana ity izy ireo eo ihany koa ny tantsorika amin'ny fifanohanana eo anivon'ny fikambanana. Mamiora kreara aloha ny tena hoe voaka ny asa aloha ny atreto de mbola tsy nisy satria mbola mifampiankina zay ireo fa ny hoe ny asandry zareo hoentina zao de efa misy fa miora kreara manko de voaka tao amin'ny filiara de avy eo namonjy ny fikambanana angaya de avy eo indray nisy étape a tamin'ny 2016 tao amin'ny EFOI Mahajanga de tao zany namolavola ny tena hoe ho mpandrara amin'le mamatianina an'le asa de nanomboka teo zany de hoe andao hifanavitra fa be dehibe ny vehivavy hita tokony havita an'le asa satria nampetraka trano raha de afaka mahavita an'le izy ny fampiratiana tompoko de efa mivelatra de mivelatra ohatra fotsiny na fampianarana de hatrany Antsirabe hatrany Nosibe de efa mandeha fa miankina amin'le hoetimanana le izy zay zany a de mazoto na ny ivelany efa mandeha foana fa amin'izao moa sarosarotra ny fiainana de mbola eto amin'ny serama eto aloha. Miandahy miambavy ary isam-pianakaviana ny asa tavoahangy fasika
ary efa vanim-potoana ny fialatsasatra no tena mahabetsaka ny tolotra. Raha toa ka isaky ny fitoam-pavaratra kosa dia zara raha misy ny asa. Manomboka debisien jusqu'au octobre. Eo izy ny tena mandeha. Dia rehefa tonga ny novambra indray izy zay vao misokatra kely. Hidiran'ny vakansy ny krismas iny dia zay dia tsisy tsony amin'ny heritaona ohatr'izay indray. Zay vao misy. Dia miezaka manao stock moa eny ireny basary be tamatavy mikomandy ety fort dauphin ireny dia manamboatra foana dia alefana. Rehefa fahavaratra dia efa manao dia alefa. Arivo izany mora indrindra. 1000 ariary le farany kely be latabatra io. Farany lafo raha mbola tabatra io zao 150 farany lafo. Raha sarin'olona izy lafo. Eo 350,000 ka hatramin'ny 1000 ariary zany raha sarin'olona. Raha ohatra hoe sarin'olona roa izy dia eo amin'ny 1000 eo. Mora sarin'olona ray dia eo amin'ny 350 manao ny ray. Raha aminay zany aloha azo atao mavelo satria tia ny velomana hatramin'izay ampianarana ny ankizy. Dia efa tia ny antom-piainany. Anatin'ny 50 taona tamana tamin'ity dia anisan'ny mahavelona izy fa mila fikaliana sy fanajana asa fotsiny zany no mba mahatonga an'izay zany dia mahavelona izy aloha e. Raha aminahy manokana ilay izy dia mahavelona. Samy matianina amin'n'ity asa ity avokoa ny mpanao tavoahangy fasika eto Mahajanga ary tena manana talenta amin'izany avokoa izy ireo ary misy ny efa mitombony traikefa amin'ireo karazana famoronana ho fanomezana fahafampoatrany ny mpanjifa. Be dia be ny ezaka fikaroana natao satria izahay zany miezaka mamonjy formation de design ireny dia efa hoe zavatra mety misy vitre zany dia afaka anaovana an'ilay izy. Ohatra hoe vera pierre ireny zao misy manao commande dia ataonay amin'ireny. Dia ankoatran'izany koa ny cadre ohatran'izao dia asiana sary a dia mety anaovana sable. Ny ampoule koa zao dia mety anaovana an'ilay izy koa. Dia atao pied de lampe ilay izy fa tsy voatery tavoahangy ohatran'izao. Be dia be zany efa ny créationnay amin'izy io. Fa tsy voatery tavoahangy tsotra ohatran'izao fa tia moa zany tena hoe recyclage ny tena anangonanay ity a miaro ny tontolo iainana. Dia manangona ndretsy izay a na ny amin'ny hôpitaly na eny amin'ireny CSB ireny dia ampiasainay. Dia manangona zany mba hialana amin'izy vakivaky eny amin'ny sisin-dalana. Mitondra avo hatrany ny laza ny faritra boeny ity asa tanana tavoahangy fasika izay manintona mpizahatany maro eto Mahajanga ity. Izay nge anisan'ny olana sedrain'izy ireo ankehitriny ny tsy fahazoana taratasy avy amin'ny fanjakana amin'ny fakana malalaka ny akora fototra eny amin'ny sirka rouge no ity farany. Efa voasokajy ho vakom-pirenena faritra rovana araky ny didim-pitondrana laharana 10/6 tsipika 2017 ny 4/10 jolay 10/6. Ny olana sedrainay mpanao asa tanana ao amin'ny bouteille de sable voalohany indrindra raha-panjakana ilay izy a dia tsy mahazo autorisation tena hoe iny angamba ny carte hoe azahoanay mitrandraka an'ilay tany. Dia faharoa manaraka an'izay a izahay samy mpanao bouteille de sable mbola tsy mikambana ho plateforme anankiray. Fa ny eritreretina hoe fanjakana mety tsy ho sarotiny agnambany amin'izy io raha mikambana ho plateforme anankiray bouteille de sable dia manao fangatahana miaraka. Samy manana ny antony ampanamboarana ny tavoahangy fasika ny mpanjifa tsirairay. Saingy ny azo antoka dia asa tanana azo atao fanomezana asiana sary na soratra na logo ho mari-patserovana miavaka ho an'izay manana azy ny tavoahangy fasika. Andrasan'ireto mpanao asa tanana ireto kosa nefa ny ijerenin'ny ministera mpiay azy ireo ny amin'ny famahana ny olana izay saika lasa ho resaka mijanona eo ambony latabatra ihany hatramin'izay ny fijerena sy ny famahana ny olana izy ireo amin'ny fitrandrana ny akora fototra eny amin'ny sirka rouge. Ity asa tanana izay anisan'ny reare ho an'ny Mahajanga indrindra eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Bye.
Araky ny hitantsika teo dia isan'ny asa tanana miavaka sady mahavariana ny fanamboarana ny tavoahangy fasika, indrindra eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Iankinan'io asa io anefa ny eny amin'ny Cirque Rouge saingy io toerana io dia efa voasokajy ho vakim-pirenena ka manano sarotra amin'ny fitrandrana ny akora fototra. Andrandraina araka izany ny ijeren'ny tompon'andraikitra isantsokajiny amin'ny famahana io olana io satria tsy isan'andro fa indray mandeha isan-taona ny mpanao tavoahangy fasika no maka ny tany eny amin'ny Cirque Rouge ka andrandrain'ireo mpanao asa tanana. Misehatra amin'izay tavoahangy fasika izay araka izany ny azahoan'izy ireo ny taratasy fahazahoan-dalana mamela azy ireo hitrandraka io akora fototra io. Ny tavoahangy fasika izay reren'ny faritra boeny ary mampiavaka antsika malagasy ary tsy mena mitaha amin'ireo asa tanana vahiny. Tapitra ny fandaharantsika ankasitrana ianao finanaraka izany hatramin'ny farany. Azonao atao ihany koa ny mamerina mijery ny fandaharana alalino ao amin'ny tv.kolo.mg na maneo hevitra ao anatin'ny pejy Facebook ny Kolo TV. Mandrapitafa sy ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Thank you.